Ka fizy ny fiainanao, ka fizy ny fiainanao. Fotoana ny tanora fotsiny miaraka amin'ny fiangonana Shine etsy amin'ny raiky Sandrianakely ny asabotsy 16 avril ho avy izao. Tsy misy fidibidirana, misokatra ho an'ny tanora rehetra. Ka fizy ny fiainanao, enjoy your life. Afinatra dia afinatra ny fotoanantsika satria raha antsika amin'nydiran'Andriamanitra, misy fiderana ao, praise and worship. Misy karazan-kira maro be izay tena mety ao antsika tanora rehetra. Eo ihany koa ny danse, ny film, ny comédie, sy ireo zavatra maro izay natokana fotsiny ihany ho an'ny tanora. Ka manasantsika rehetra tanora, na iza na iza, na avy aiza na avy aiza, dia misokatra ho antsika ny fotoana. Tongava ary etsy amin'ny fiangonana Shine eo amin'ny raiky Sandrianakely amin'ny sabotsy 16 avril ho avy izao, amin'ny sivy maraina sy amin'ny ora tolakandro. Tsarenanao ny fahatongavanao fa tena hanova tanteraka ny fiainanao. Ankafizo ny fiainanao, enjoy your life. Dia faly miarabantsika rehetra indray izay telo mirahalahy ao anatin'ity fandarana ity, ny tenako Bishop Patrick Andrianarivo avy amin'ny fiangonana Shine. Pastor Yesu avy tamin'ny fiangonana Shine, ny faly miarabantsika rehetra. Pastor Manu avy tamin'ny fiangonana Shine, ny faly miarabantsika rehetra izay manaraka fandarana. Mety tsy mahazatra anao angamba mety amin'ny fandarana hoe andeha toko ohatrany hoe samy tanora tahaka an'izao, fa ny antony dia satria manana fotoana lehibe tsika amin'ny asabotsy ho avy izao. Tahaka ny hoana moa ilay fotoanantsika? Ny lohahevitra horesana anatin'ilay fotoana dia le niainga tao amin'ny hitso anatiko fafolo andiny fafolo hoe mba tonga mba hananany fiainana ary hananany be dia be amin'ny teny fahiny moa izy hoe mba hahafahany mifaly amin'ny fiainana. Ary izay ny tena lohahevitra mibahana anatin'ilay fotoana io ary anasana ny tanora rehetra mba ho avy amin'ny fotoana misabotsy io. Ny fotoana moa dia tena atombotra efa akaiky, ary ny fanomanana koa efa tena mangotraka dia mangotraka ary efa vonona tanteraka. Fa mba tsara ihany angamba omena vaongo kely ny olona izay mpanaraka fandaharantsika hoe tahaka ny ahoana moa no mety ho endrika io fotoana io a amin'ny ho asabotsy ho avy izao io? Ny endrika fotoana dia afinaritra dia afinaritra satria tanora daholo no manao ny zavatra rehetrarehetra. Eo ihany moa Bishop Patrick sy Reverend Farah mitarika ny zavatra rehetra, fa ny tena aktif ao anatin'ilay izy dia tanora daholo. Na fiakanjo izany ny fitafy izany, tsisy hoe code vestimentaire be ahoana, fa afaka miakanjo arak'izay tia ny tanora rehetra. Misy lumière ao, misy musicien, misy gospel musique, misy pop rock, worship be dia be ny zavatra atao. Eo ihany koa ny misy toriteny koa moa izany avy amin'ny Bishop Patrick Andrianarivo, izay ahafahantsika mahafantatra hoe ohatrany ahoana misimisy same mifaly amin'ny fiainana. Ka amin'ny fotoana io tena ho ampianarina aminao mihitsy hoe ohatrany ahoana izany miaraka amin'Andriamanitra. Fa ianao tsy afaka hifaly amin'ny fiainanao hoe tsisy hoe tsy hoe misy insatisfaction amin'ny fiainanao dia mifaly ianao, fa ny tena arany foana amin'ny fotoana ianao satisfait dia izay ianao vao mifaly. Dia Andriamanitra ihany nefa ny afaka manome anao izay satisfaction izay. Raha tena mandinika ny fiainanao ianao tsy dia tena hitanao loatra ny hoe inona ny tena manome satisfaction. Fa izay fiarahana amin'Andriamanitra izay ho hitantsika hoe ohatrany ahoana izay, dia izay ihany nafahanao mikanalizenao ny herinao izany a, mila repère ianao. Dia nohatra ny teneny Davida teo hoe Jehovah ny fanantenako sy tokiko. Dia any amin'izay ny ahafahantsika mikanalizena herintsika, ahafahantsika manao exploit misimisy hatrany. Be dia be ny tanora ao anatin'ny baiboly na mbola kely mihitsy aza nanana lasa tsy dia tsara daholo, fa rehefa tena hoe nifandray tamin'Andriamanitra dia tena hoe nahita vokatra goavana, ary hatramin'izao tsika mbola mifanaka amin'ny tantaran'ry zareo. Raha isika ohatra izao, ohatra hoe Solomona izay nresahany pasteur Manoto eo, izany hoe Solomona ange maman Solomona ange Batsebe, ary Batsebe tsy hoe ny vadian'i Davida satria tiny, fa ny vadian'i Davida tamin'izy tsisy atao. Izany hoe nandeha niasa miady maramila Davida nitsangatsangana teny ambony terasy, dia nahita vehivavy nandro izy ohatra marimara izany, satria tamin'izany ilay douche sotrany antsika izao anatitrano foatra ilay marimara ireny mihitsy ilay ohatrany any amin'ny lakôte. Dia Davida nitazina hoe pika mbehivavy izany Andriamanitra, fahoana loatra io. Dia nanera koa izy sy avy makaty fa ilay mpanjaka. Dia ilay olona nirana koa tsy nalala ninina fa ilay mpanjaka ianao, tombontsobe mihoana amin'ny mpanjaka. Ka ny zavatra fa nitoy ihany tao dia tsy resaka fitiavana fa resaka filana ny tena marina. Dia kanjo moa ohatrany hoe ny raiki-po, dia avy eo nefa Batsebe ny teny hoe bevoka le niaraka taminao iny. Dia teo David hoe ienary ty be da be ny tanora ohatra izany ohatrany hoe miaraka tsy tena hoe ivady a na hoe fa ohatrany hoe ohatrany izary ty ohatrany hoe marimary ty. Dia bevoka tokoa ilay olona nirana vao avy tena tsy tany anaty kajy iny a. Izany ny zavatra nitranga tamin'ny fiainan'i Davida. Dia nefa rehefa avy eo a ohatra lasa tiany Davida izy, dia zavatra nitranga vonony mihitsy ny vadiny.
mba famakasa ny resaka fitsangatsangana ange tena esprit na déception ngeza be mihitsy ary tena ohatrany hoe amin'ny voalohany ohatrany hoe mahafinaritra ny zay fa déception goavana be no entin'io ho an'ny olona zay tafalatsaka ao anatin'io ary raha sanatrika ohatra zany anao zay tena voninanampy anao fa tsy hanameloka anao mba hanovan'andriamanitra anao anatin'ilay izy tonga amin'ny teniny paster manao teo hoe sy ny paster zao teo hoe tia manandrakana antsika satria tsisy expérience kanjo la andrana ohatra ny any davida tonda olana hafa de rehefa avy eo moa zany solomona tiako tongavana rehefa avy eo farany vonony ry de azonao lenafaty de am'izay zany la zanaka ohatrany hoe zanaka ara-dalàna nefa ozy paster zao teo hoe zaza tsy nirina lay izy de avy eo moa vonoan'andriamanitra ihany la zaza efa tsy navela novela teraka ny solomona ndray izy nefa rehefa avy eo tsisy kajo be hoe hiteraka tsikesonao fa tonga de hoe de ohatran'izay lay izy rehefa niteraka izy zany rehefa avy eo nandralahny solomona aza tsy de ti azy izy tsizy teo izy tia nanongana any davida absaloma sy roralahiny zany de nyfanina mihitsy zay ny tokony ho mpanjaka ary avy eo nisy mpaminany ny teny conseil ny teny tamin'ny mama amin'ny solomona hoe da nateneny davida mba ho solomona sotra zao tena hoe solomona nefa any ambadika zany voalaza baiboly nydikany teny hoe solomona de jejidia zay hoe lay ti an' jehova solomona zany tsy nanana ato e satria fantany hoe ti mamany aty a tsy tia ny tena mamany legala tsy fanambadiana legala ny anyreto satria fantatry ny ralahiny tena antony tantarana de donc zany tsy concurrent izy zany adversaira fa tsy tena rahalahy beaufrère adversaira ny tena marina satria ny dadanao tsy hoe dada anina fa mpanjaka de donc ahoana moa ngaroa ny eritreritra ny tena andimy nefa ngaroa tsy legala fa saingy satria izy ti an' jehova de ny olona legala ndray lasa disqualifie fanomen'andriamanitra zay ma important le hoe raha andriamanitra tokoa zany teny fikiranao na de ohatra ny disqualifie azy ianao ainy manavaka anao amin'ny olona rehetra ary marina mihitsy zany satria maro amintsika tanora na ny olo dehibe koa rahatratran'izany a tsy mahita ny fifandraisantsika amin'andriamanitra ho ato mihitsy amin'ny olona zany fifandraisan'andriamanitra de ohatrany hoe olona vizana olona mba milamila ma support moral sy ny zavatra tahaka zany fa tsy mahita mihitsy izy hoe ny herin'ny fiainana de fifandraisana amin'andriamanitra satria tahaka ny tenen'ny bishop te hoe solomona de ohatray fitiavana an'andriamanitra fotsiny na izy any mety tsy naniry itondra andreo vahoaka reo koa fa mamano nanolotsaina ny davida hoe aloha solomona ny andimby anazy izy tsy nieritreritry niaka ny toerana mpanjaka mihitsy fa noho ny fitiavana an'andriamanitra na tahaka izany koa ohatra anaty baiboly koa ohatra josefa ohatra josefa de tia ny dadany fa tsy tia ny rahalahiny izy nefa ny zandry indrindra raha mety anao ny teo amin'ny toerany mety vetivety ianao de namotsitra satria namony tena mihitsy satria josefa de nanana nofinofo goavana hoe zay nikitana sy masoandro nyakohaka teo anatrea samy ny salombarinareo nyakohaka teo anatrea mara-pahatonga ny rahalahiny nakala azy namidy ny rahalahiny ho andevo mihitsy azy izy zavatra maro be diaibe ny lalovan'ny josefa nefa tamin'izany rehetrarehetra zany fifandraisany tamin'andriamanitra tsy nare mihitsy satria fantany fa zay ny ato lehibe indrindra ny fiainana zay ny ahafahany matafily a sy afahany nofinofo no tonga arakarak'zay nieritreretana ampiko an'izay misy mateo hitatahaka ny teo anatra na ankizy ao am-piangonana satria maro ny tanora ao am-piangonana zay tahin'andriamanitra tiako aseho anao hoe ohatra ny ahoana zany fifandraisana amin'andriamanitra manatsara fiainana isak'izy maro ao am-piangonana ao a tsy mbola eo ny ray aman-dreny fa izy efa manana compte bancaire ohatra tsy mana compte izy fa tsy andray aman-dreny mame volo am'lay compte fa izy ihany vokatra manao business izy a varotra telefo misy mety misy aminareo varotra telefona sotra any fa mandeha veny ana azy telefonany a isan-kerinandro izy mampitra 3 million de nefa isakalady izy manao fanahitra foana fandray amin'andriamanitra za mandika anazy foana tonga foana izy manompo an'andriamanitra mifandray amin'andriamanitra sa tiako tenenantsika misimisy koa tanora be dehibe a efa manana trano de misy tanora koa manangana trano tsy mandainga afa tena maro zany de tiako tenena aminao hoe la fifandraisana amin'andriamanitra tsy hoe ohatran'la tenen'ny paster manao teo hoe support moral fa misy fiatraikany eo amin'ny fiainana andavanandro la izy any misy fiatraikany eo amin'ny hoavintsika surtout isika tanora zay koa tsy hoe miteny aminao hoe mba ti hitady zavatra tiana ho tinenina na izesta fa tiana ho tsapan'ny tanora sy hoe raha ohatra anao mbola tsy mivavaka mihitsy na hatramin'izay ny aminao ary tsy fantatra hoe ohatra ny ahoana na efa mivavaka ianao na mety tsy nahita fiatraikany mihitsy amin'ny fiainana afaka maome toky anao zay ohatra n'le lokoanay hoe zay tsy mitory tsy misy prof fa fifandraisana amin'andriamanitra tena ato goavana amin'ny fiainana ary afaka tena andriamanitra afaka ataonao repère afaka ataonao namana izy any afaka izy nanteny anao amin'ny zavatra rehe zay zao mifandray amin'andriamanitra za zao vao nisy toana bishop patrick nyteny taminay paster ianareo ozy izy mila manana tablety
dia ny zavatra ny mahagagana foana amin'ny fifandraisako amin'andriamanitra ny zavatra ilaiko amin'ny fiainana efa mieritreritra androany ohatra dia afaka herinandro ilay izy dia azoko foana misy fotoana mieritreritra ohatra hoe tompo mila misolo akanjo indray aho ohatra tonga ny zavatra tsotra be hoe kiraro akanjo afaka herinandro ny misy miteny hoe ty ividy akanjo anao ty vidyzay zao farante zao lay tablety dia nisy mila namiana tablety tonga dia tsotsotra fotsiny hoe ty misy tablety a dia sosos dia zay fotsiny lay izy ka dikitenena aminao hoe tadio fa nitadiavin'andriamanitra dia anao mitsara zay ihany fa ianao fotsiny mila manaiky misokatra hoe mba hianatra ifandriamin'andriamanitra za tena manentana anao ozy ny tenaandriamanitra hoe andramoka izaho fa tsara jehovah andramo fotsiny tongava fotsiny ianao amin'ny fotoana io a fa ho hitanao fa tsara jehovah ankafizo ny fiainanao ankafizo ny fiainanao fotoana ny tanora fotsiny miaraka ny fiangonana shaina etsy amin'ny raiky sandoanalakely ny asabotsy 16 avrila ho avy zao tsy misy vidibidirina misokatra ho an'ny tanora rehetra ankafizo ny fiainanao enjoy your life afinatra dia afinatra ny fotoanantsika satria raha ntsika midiran'andriamanitra misy fiderahnao praise and worship misy karazan-kira maro be izay tena mety ao antsika tanora rehetra eo ihany koa ny danse ny filma ny comédie sy ireo zavatra maro izay natokana fotsiny ihany ho an'ny tanora ka manasantsika rehetra tanora na iza na iza na viaiza na viaiza dia misokatra ho antsika ny fotoana tongava retsy amin'ny fiangonana shaina eo amin'ny raiky sandoanalakely amin'ny sabotsy 16 avrila ho avy izao amin'ny sivy maraina tsy amin'nyora tolakandro isarenanao ny fahatongavanao fa tena anova tanteraka ny fiainanao ankafizo ny fiainanao enjoy your life ia mbola betsaka ny zavatra tena ifampizarana fa ny fotoana no mametra anay a fa raha mitina raha fitiana izay rehetrarehetrazay de ho davida hoe jehovah o ianao sisy no fanantenako sy toko fony a mbola tanora manasantsika tanora rehetra izay ho avy amin'ny asabotsy izao etsy amin'ny fiangonana shainao amin'ny raiky sinema raiky sandoananalakely manomboka amin'ny sivy maraina ka hatramin'ny roa ambin'ny folo sasany de avy eo indray amin'ny roa ka hatramin'ny dimy ora tena mahafinaritra dia hahafinaritra ary ianao ary ohatrany gaga anao ohatrany hoe nga amin'ny roa ambin'ny folo sady fa ngatapitra sady izy fa tena hafinaritra be ny fotoana ary tsy vitany le fotoana fotsiny hafinaritra fa le toyany rehefa avy eo mihitsy a ohatran'izany tantarain'ny pastera roa zany hoe be dabe ny tanora am-piangonana sady mianatra izy misy zavatra atao any ambadika tsy manome vesatra ao andray aman-drena zany koa tsy midika eo tsy mifantoka amin'ny fianarana izy za manokana dia tena sarotiny amin'ny ankizy mihitsy amin'ny resaka fianarana ary manana oniversité ny fiangonana dia manosika ny ankizy mihitsy ary hianatra manampiny ankizy mihitsy hianatra satria hitako ngezabe zany amin'ny fiainana kanefa amin'izany rehetra zany jehovah ihany andriamanitra ihany no tokonao amin'ny zavatra rehetra ary reo izy mirahalahy reo tanora reo pastera ary manana vavolombelany amin'izany zavatra any ka manasantsika tanora rehetra ho avy a amin'ny asabotsy izao tsisy vidibidirana io ety daholo namanao na iza na izy fa afaka manana fiainana tsara ianao ary afaka mifaly amin'izao fiainana izao satria ho ny kolosiana toko voalohany andifa fito amby roapolo kristy no fanantenany voninahitra amin'ny fotoana ao aminao jesosy amin'ny fotoana ao aminao ilay tena tompon'ny fanantenana ary afaka manana ho avy tsara ianao zay ny fandaharantsika androany a fa omeko 30 sekonde avy izy mirahalahy mba anentana antsika ho avy amin'ny asabotsy izao ny teniko ngambany dia manasa antsika rehetrarehetra na efa mivavaka ianao na mbola tsy mivavaka raha te hanandrina ianao fahatsaran'andriamanitra be dehibe mety toerina azo aleanao fa anao mahita fahatsarana sy fifaliana fa hafa loatra ny eo amin'andriamanitra ary tena raha za manokana tsy mahita tsara koatra ny eo amin'andriamanitra sady tena tena manokana surtout ianao zay mbola tsy mivavaka tena hoe tsy malala mihitsy ny ohatra ianao zany miaraka amin'andriamanitra tiako ianao mba ho afa na dia misy fotsiny hoe ijery fotsiny na ijery danse ianao na ijery teatra tongava fa andriamanitra afaka mikasika anao ary afaka anova ny fiainanao izy amin'ny fomba tsy hampozonao mihitsy ohatra ny teneniko ty hoe ny olona tsy mahavita ny impossible ao anao fa andriamanitra afaka mahavita ny impossible ao anao eny ary fa dia izay nyfandaharantsika eo amin'ny fahitalavitra io ny telefona azonao iantsoana raha misy tena ho anontaniana manao velomanao izay telo mirahalahy bishop patrik andrenarivo avy amin'ny fiangonana shaina ankafizo ny fiainanao ankafizo ny fiainanao fotoana ny tanora fotsiny miaraka ny fiangonana shaina etsy amin'ny raiky sandoanalakely ny asabotsy 16 avrila ho avy izao tsy misy vidibidirina misokatra ho an'ny tanora rehetra ankafizo ny fiainanao enjoy your life afinatra dia afinatra ny fotoanantsika satria raha ntsika midiran'andriamanitra misy fiderahnao praise and worship misy karazan-kira maro be izay tena mety ao antsika tanora rehetra eo ihany koa ny danse ny filma
ny comédie sy ny zavatra maro zay natokana fotsiny ihany ho an'ny tanora ka manasantsika rehetra tanora na iza na iza na avy aiza na avy aiza dia misokatra ho antsika ny fotoana tongava retsy amin'ny fiangonana Shine eo amin'ny raiky sandonanakely amin'ny sabotsy 16 avril ho avy izao amin'ny sivy maraina sy amin'ny ora tolakandro hitsarenanao ny fahatongavanao fa tena nova tanteraka ny fiainanao ankafizo ny fiainanao enjoy your life.